taorinan'ny confinement zay tena hoe atao hoe nanany sarotra ny rehetrarehetra dia mitohy le fiara-miasa miaraka amin'ny atao hoe tsy miankina amin'ny fanjakana Madagascar Development Fund. Efa mpiara-miasa hatramin'ny commune izy hatramin'ny tantanako ny commune 13 taona zay. Zany hoe tao anatin'ny 12 taona misy fanorenana foana isaky ny 2 taona raha kely indrindra. Fa ny tena mampiavaka ny androandroany dia ny famatsim-bola avy any Irlande du Nord. Zany hoe firenena samba vao niara-niasa taminay. Fa tamin'ny 2 taona lasa ry zareo tany Angleterre niara-niasa taminay. Talohan'izay ry zareo tany Suisse niara-niasa taminay. Fa ity zany voalohany ity ary tsara be ny fiara-miasa satria misy an'ilay EPP Fokontany Ambobary izay nampanantenana tamin'ny fifidianana be ny tanàna satria efa mitsitra dia efa nanaika ny Madagascar Development Fund tamin'ny alalan'ny talier général fa hiara-iasa anarina na anao foto-drafitr'asa vaovao mihitsy. Ny hevitrany natao moa zany anankidimy. 2 eto amin'ny EPP Anambomangidy, 3 eny amin'ny EPP Anambohidrafotsy. Ny fandraisana anjara ny maro anisa ny volan'ny mpamatsy vola dia nandray anjara ny commune Ampitatafika dia nampandraisana anjara ihany koa ny ray aman-dren'ny mpianatra mba ho saro-piaro amin'ilay foto-drafitr'asa. Tena mahazo tombony be zahay ato anatin'ny district Anatsemrano satria commune Ampitatafika nahazo an'ilay CEG moderne manana efitrano 420. Raha ohatra ka tokony ao anatin'ny district misy commune 420 dia ray ihany no mahazo ny lycée, ray ihany no mahazo ny CEG dia tena lehibe fa misy CEG madinidinika manko. Dia ny commune Ampitatafika nahazo ny CEG ngeza indrindra eto amin'ny district Anatsemrano. Izany hoe tena misy ny fiara-miasa amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina amin'ny fanjakana.